Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia ho raisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Atolotry ny Radio Don Bosco ho anao anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Ilay vohitry ny fahanginana. Nosoratan'i Randrianjaka Tojonirina William na Njaka Any. Hovelomin'i Rakoto, Faly, Sinez, Tahina Nantenaina ary Onimihajanirina. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy. Dia tena tsy nanaiky tokoa mantsy ialahy ry Liana raha tsy nandeha. Amin'izay dia miody kely dia nidongy ery hiaraka amin'lah. Ô razoky a, inona ary ty e? Aa, tena aza dia maka lagy be hoa. Hein. Zahay dahy nge letsy hanao vacances fa tsy hoe ho aiza e. Sady mba vacances koa ve letsy ny andro dia mba aleo be an'le mianatra kosa zay e. Mila miova rivotra kely lesy e. Eh, ka na izany aza e, fantatro tsara ange ny tsy fahamatoran'lah e. Eh, ka raha manin maninona any moa io zaza io? Za indray nareo lehibe ahiary najoro a. Tsy matoky an'le bandy mihitsy, tsy azoko a. Ka fantatro ange hoa ny hadalan'lah e. Mananaka an. Indrindra moa hoe tafiaraka amin'ireo bandy misary gaigy ireto. Hein. Tsy ilaozanareo misary adala fotsiny e. Hum. Sao dia mba tokony hajanona ihany ary ny hodi-kelika a. Ka na handresy lahatra an'io impiry io aza ialahy tsy hanaiky izany io e. Hain'lah ihany ny fitiavany ahy. Sady tsy mifankafo mihitsy ange ry Zaidal ty e. Hein? Hum. Manahy ihany ka. Aza manahy izany lah ry Najoro a. Zandriko ange ity mioty e. Ao lesy fa ambenako tsara izy e. Eny ara ko. Za ve moa haharesy doika an'lah io? Ary inona daholo moa izany ireo ao anaty baoritra ao anaty malle ireo? Le nakarintsika farany ireny ve? Ehe. Za tsinontsinona lesy ireo a. Ah, jus de tsakitsaky kely samy hafa fotsiny ireo. Orlina. Inona lesy e? Sao dia mba hanao hadalana any ary nareo ty? Jus a jus. Mety toaka gasy indray izao ny ao a. Na rony ataonareo hoe boly rony. Inona moa? Bolabola letsy e. Eno ahy e. Tandremo ihany e. Dia lasin'ny naman'ny lahy nge ka na mampitampana hatrany am-bavanareo aza tsy raharahako e. Fa i mioty kely no atahorako. Hum. Dia ity aloha eto any ity kasina ity fa sao angatsiaka any izy ka. Hum, aiza ary e? Aa, elah rangaha aza be fanahiana, mba matokisa ny bandy e. Sady kely ange ly tiana eo e. Tsy hahamamo izany fa juste kôsôma fotsiny ry bainina f'inona ary ity? Fa hono ary liana aloha. Mbola lavitra angaha moa ilay toerana? Hum, efa kely sisa ka. Ah, vao mahita tanàna dia mijanona. Fa eo elah no miverina. Za anie mbola mandeha tongotra kely manko no mankany ambanivohitra ry Beloha. Hay ve? Hum, ka sao atiriko any mihitsy ary nareo e? Ah, tsy tonga ny fiara any lesy Najoro a. Hay! Hum, ka maninona moa izany raha anontanian'lah aloha lery hoe aiza tsika no tokony hijanona e? Ohatran'ny efa manomboka misy tanàna manko. Zalahy reto tena reniko nitory aby izy. Na mio tokoa aza ange ity ho rendrika be io e. Hum, ka efa lalana ange ity izay vita izay e. Hum, ka andraso ary aloha fohazina reto e. Zay razoky a, misaotra nanatitra anay zany a. Ok ary, hiverina amin'izay aho zany e. Dia tadidio tsara ange ireny hafatro ireny ry Lina. Eny letsy ry Najoro zoky malala a. Fa ahoana? Rahoviana moa izany nareo no miverina? Afaka efatr'andro eo ka. Dia eto ihany izany izay no alain'ny lako. Antsoy mialoha fotsiny aho a. Dia raha misy ny olana dia antsoy foana aho. Voaray Andriamatoa Inspektera a. Dia ary nankaiza moa mioty kely teo? Oay, fa nankaiza tokoa izy teo e? Zay, hay ry miaraka amin-dry zalahy mividy voankazo ry kosa. Veloma any ihany fa variana loatra isika. Eh, ok ary e, ampitaiko aminy ny hafatra. Zay ara fa andeha fa veloma a. Sûr lesy a, dia mampamangy any amin'ny razobavy any e. Dia tena bia ihany nge zany rabandy e. Zay kosa aloha razoky dia tsy maintsy manala azy a. Fiainana mandalo ty. Sady mpiro tanora koa moa e. Tonga dia revy be manadala ty. Raso. Ary aleo antsoina izy telo dia hanainga fa sy. Ahoana ry zoky e? Handeha ho any Meva angaha tsika izany sa? Mba aiza koa ary tony zoky tony e? Meva? Meva ahoana ry bainina? Tsy azoko. Meva e! Tanànan'i Meva hoa! Tena vahiny maro ny zoky izany an! Fa ahoana? Ohatran'ny tena vaovao be amiko izany anaran-tanàna izany ko. Oadray! Meva izany zoky ny tanàna tena faran'izay milamina no tsara indrindra eto Gasikara a! Araka izany anarany izany fa zoky ity ary ahoana e? Raozy ve? Oadray! Ka zay nge tsy ho any e! Eto akaiky eto ihany izay no mandeko. Oadray! Nahoana raha mba mankany e? Tsy hanenenanao rangahy ny handehananao any a! Sady zao a! Betsaka ny sera mora ahazoana vola any e! Izany ve? Oadray! Ohatra hoe inona izany ka? Oadray! Bobaka e! Bobaka be! Ireo zavatra entin'ny zoky amin'ny harona sy baoritra ireo zao a! Tena lafo vidy be any a! Tsisy an'ireny manko any ry zoky a! Aiza? Dakôsy e! Jereo anie raha mahita an'ireny eto amin'ny mpivarotra eto razoky e! Jereo! Ary toa tsisy bar akory aza eto. Ka izay mihitsy ko. Vao santionany fotsiny izany, vao santionany. Ohatry ny hahafinaritra ity vakansy ity ry bainina. Ny adidy vita, ny vola ho azo. Dia ahoana? Ah, sao dia mba mpisoloky anefa ity razoky ity e. Sy nefa olona iray ve rangaha hahavita inon'inona eo a? Izay olona telo matanjaka be ireo ko. Hum, ka ahoana Razoky e? Andeha ve nareo e? Ndraso aloha, fa lavitra eto nga zany ka a? Ah, 25 kilomètres miala eto ka. Fa atao lavitra be Razoky a, tsy clé zany, tsy raikitra, tsy raikitra. Calme rangaha. Fa ahoana e? Misy taxi-brousse tonga dia lasa etsy. Andao vetivety anie izany e. Ka andraso ary aloha hiantsy an'iretsy akamako iretsy aho e. Ok rangaha, zay izany e. Odry, fa toa taraiky be vao tonga e! Za efa nihevitra hoe nijanona tany. Eh, ka nanatitra an-dry Lina fotsiny re za e! Ianao koa dia zatra an'io mano farateny kely io foana ko. Aa, tsy farateny izany ka! Efa fombanao ange ity mandeha tsy miteny ity e! Nandeha mission aho e, patati patata e. Ka zay le le asa ry Rindra a. Fa tokony ho ampahafantariko anao amin'ny antsipiriany ary ve ny fandaharam-potoanako e? Hi, oviana koa moa ianao no mba nanao an'izany e? Hum, aza dia mila vaniny moa ry Rindra. Ny asa aza efa mandreraka. Ianao koa mbola manadala ihany. Hein? Arosoy ny masaka fa tsy. Ah, ka tsisy ao e. Za ve moa mahalala hoe hody ianao androany? Hay ve, ok ary e. Hohaniko izany ity gâteau nentiko ho anao ity ko. Za ve andry fotsy izany? An? Gâteau? Ah, efa mba nentin'lah ho anah kosa ve lesy vadiko dia mbola hohaninao indray ah. Eh, ka ianao tsy nanisa sakafo ho anah ko? Hum, misy re ao e. Andraso fa alaiko vetivety. Sady efa fonosako mafana tsara mihitsy. Hum, raha tsy nisy an'ity gâteau ity izany dia tsy nisy sakafoko androany. Soa aloha fa henoko izay. Hay ianao koa. Amin'ny manaraka izany tonga dia hohaniko izay hoentiko anao e. Amin'izay na misy ato na tsisy efa voky aho. Hay, dia hifanao an'izany izany e. Hum, eny ary ko. Omeko ny alika izany ity sakafo ity. Hum, dia niova indray koa izany ny hevitro. Omeko ny alika koa izany ity. Hi, halako ianao ity ka. Tsy aleo ve mba omena anah raha hohanin'ny alika ihany e? Mampiomehy anah mihitsy rangahy ty vadiko ty. Mhm. Eto aty ara ny vary de ty ny gâteau an-dry fa tsy eo de midongodongy eo. Tsara kosa izany a. Za nga moa mba mitondra zavatra ratsy izany e. Inona koa e? Le izy ary ohatry ny be siramamy be izany ko. Tony izao mety amin'le teny amin'ny sisiny ireny. De tena tsy mety afa-po mihitsy ndry ty ka. Tena maika marina e. Aiza moa ry zandry ny tsy antso an-dry hoe tsy ampy tsy lany? Aa, iny zandrinao iny koa aloha raha tratrako de tena ataoko mahita anah mihitsy. Mahay vava a! Eh, ka mitovy nareo ko. Eny efa mampamango ny ry e. Ishi. Mahafinaritra kosa aty a. Lalana tsara sady feno ala fisy havanana. Ny chauffeur mitondra ny vanona koa manala be mihitsy. Ohatran'izao foana ny aty. Hay ve? Tsisy blème fa samy manalanala eny daholo e. Fiainana tsy mankalaky ny aty. Ah, fa tena milaika. Zany a. Fa hono ary dray iza tokoa moa zany ny anaran'ny zoky ty e? Oay le ty, tena azafady nama. Ah, tsy fotsiny hoe naoda de efa mety e. Milay kosa zany anaranareo zany. Za kosa moa zany ny lina e. Hay kosa e. Ah, de retsy namako retsy a, i Belosy Jérôme. Belosy Jérôme. Ah, de io sipa kely akaikin'ny zalahy io mioty zandriko vavy. De hono hoa, inona moa zany fa de faly mahafantatra anareo ny bandy e. Marina zany e. Fa ahoana ary Naoda? Eny nama, ahoana? Fa toa za irery aho no mandeha amin'ity vanona ity, nga tsy taxi brousse ity ka a? Hay ve, ka ny fiara aty razoky a, tsy miandry feno zany e. Sabotsy koa amin'io de tsy misy olona midina izany ihany e. Hay ve? De ahoana ary zoky? Mba ohatry ny ahoana ary izany tanana izany ka a? Tsy taitra ianao e. Sady efa tonga koa tsika anie, efa tonga tsika. Eo aloha ry bainina de efa mety a. De amin'ny manaraka indray e, mba razana aloha zany zay androany e. Oh, razoky a, fa nga tsy mandoa frais le aza any? Tsika tsy mila mandoa frais zany zoky rehefa aty ary tsy mandoa. De tsy azoko, ahoana le hoe razana teo ozy izy nareo? Nareo koa nama. Ny razana zoky a, mandeha mikodona fotsiny a. Tsy mandoa frais izany ko. Ay ve, mafy nareo ka tena, ah, tena reveko rangaha zany fikanareo zany ry Naolta. Ah, andao amizay aloha e, andao amizay Lalina. Oadray, ary aiza aloha zay tanàna e, a? Calme, calme hoa. Mandeha kely ato ambadika eto azoazo eto tsika de mahatazana tsara azy. Ay. Ah, tonga de avoay ny entana ry Beloha. De ny sakan-dry Mioty sao de adino a. Le saka iny. Ok Bainina! Ao daholo ve? Tonga manko de henoko tsika. Ao daholo a. Oay! Fa hay ve misy tanàna milamina be ohatr'izao ato ambadika ato e? Oadray ry zalahy koa aza iny lasa nandeha mafy reniko. Andraso ry ty a, andraso a! Eh eh, Oralina, maika hijery ny hatsaran'ny tanàna ry zalahy hoa. Eh, andraso moa. Misy zavatra tsy maintsy tandreman'ny zalahy aloha alohan'ny hidirana ao a. Zany ve? Fa inona izany sa hoe resaka fomba sy fady a? Aleo lazaiko dia tonga dia koziro le rony a. Ay tairo ary e, hoe ahoana ka? Vao eo am-pidirana dia tsy maintsy ajanona ny telefaonina. Ajanona ny telefaonina. Dia ny fitaovana mitabataba na manenoneno mitondra korontana, sahala amin'ny hoe radio carte ireny sy ny sisa e. Dia misy koa fomba hafa fa rehefa ao anatin'ny ora angaha hita eo indray aloha izany e. Hafa indray izany ry Naoda a. Tanàna fady telefaonina, fady matosy. Dia raha ohatra hoe mba te hakaka sary izany zalahy dia ahoana ka? Efa misy voatokana amin'izany eo zoky a. Nareo ve aloha sao dia mba nisy nitondra henakisoa koa e? Na ireny firavaka masina fivavahana ireny a? Tsisy nitondra an'izany zay ka. Tsy azoko fa ahoana aloha, inona ny dikan'izany? Toerana masina manko ny aty a. Misy fadifady. Ireo no fady azy. Hitanareo amin'izao fa tanàna milamina mangingina, na daba na moto samy tsy misy manana an'izany ny olona ato e. Anontaniho ihany aloha ny ankamaroan'ny dia mety sao dia misy zavatra hafahafa any a. Tsy avelan-dry zalahy intsony raha vao ahitany an'izany rehetra rehetra izany fa misava eo am-bavahady ry leroa e. Antsoy ry zalahy fa sao dia dify eo ihany antsoy rangahy. Heno a! Andraso aloha bainina, andraso aloha fa misy fandaminana. Zay. Tonga eto am-bavahady tsika e. Ao, omeo an-dralahy aloha ny telefona sy izay zavatra maneno any dia roso ny diantsika. Omeo an-dralahy e. Ah, omeo azy ry Jérôme, omeo an-dralahy ireo. Alefaso Jérôme, omeo azy. Zay, dia andao fa ho any amin'i Dady aloha tsika, ho any amin'i Dady aloha. Hum, tena milay rangahy ity tanàna ity a. Tanàna voadidina fefy tsilo mamilana mena. Somary ohatran'ny hoe anaty lavaka izany ilay tanàna. Jereo nge ireto hatsaran'ireto trano e. Villa basy kely dia vita moderna ery ilay izy. Varavarana amin'ny loko samihafa mamirapiratra. Reto ve tsy any any amin'ny 150 tafo any? Ee. Ry zao a sekoly angamba, dia ity hopitaly. Tena tsara ka. Eny e, raha ivelany aloha dia lafatra e. Ah, fa inoako fa tsy latsa-danjan'izany koa ny ao anatiny. Manan-karena ny olona aty ka. Jerena hoe dezadezaka le toerana fa tsy arakarak'izay ny zava-misy ao anatiny. Tena reveko rangaha. Sady raha izao endriky ny tanàna izao aloha, inoako fa betsaka tsainkely mahafatifaty aty. Ka ahoana Razoky a? Afa-po amin'ny tanàna ve aloha Razoky? Tena aoka fotsiny rangaha ry Nahoda, milay ity toerana ity, tena milay. Andraso aloha, andraso aloha. Ty eto Dady ty, Dady. Ah, akory Dady a, akory e. Ah, akory Nahoda. Izy ty olona entin'ingahy ty. Vahiny ohatry ny mahazatra ireo Dady a. Hanao vacances kely aty amintsika hono ry zareo e. Tena vandravandra be anaty ty rangahy be ty. Jereo hoe ny fijeriny an'i Mioty e. Vandravandra be. Ny volombavany lava moa manarona ny tavany. Dia misy vakana lehibe misy sary kirando samihafa sy dragona eny am-bozonany. Mampatahotra ity izy ko. Odry, jereo fa nikisaka teto akaikiko mihitsy Mioty fa natahotra azy. Mba salama tompoko ô. Salama. Tena vao mainka mampatahotra ity izy rehefa meka. Hay efatra sisa ny nifiny anoloana. Ohatran'ireny vampira sy ronontolony ireny. Kay, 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 kay. Efa tsisy mpanofa trano intsony. Azafady Dady a, de ahoana ny atao izany ka? Mety, tena mety. Ento any amin'ny trano mena izy. Mila manaja ny fomba koa izy a. Eny ary Dada. Andao tsika zalahy, andao tsika ary e. Hafahafa le dady teo iny ka. Aiza ko mivandravandra be mampatahotra. Fa tsy izy ihany anefa fa na ny olon-drehetra ato koa aza ange. Ah, Nahoda, andeha ho aiza moa izany tsika ka? Ah, ka andeha hitondra anareo any amin'ilay trano itoeranareo aho ka. Fa mba hafahafa koa aloha ity dadinareo ity ka. Marina e? Jereo nge ireto namako raha nahita teny fa dia sina sy gina avokoa e. I Dady ve? Eny oa. Tsy maninona izy ka. Ohatran'iny foana Dady. Fa raha tsy zatra azy aloha dia matahotra tokoa e. Ao e, mandrosoa amin'izay, mandrosoa zalahy. Dia izao an, ity ny tranonareo izany. Ato ve izay no hipetraka? Eny oa, ato. Tena tsara ity trano ity a. Ay, Nahoda, dia ahoana izany ny hofany ka? Sss, aty an, tsy mandoa hofan-trano izany. Mipetraka fotsiny nareo. Mahay mandray vahiny ange ny olona aty e. Dia tonga dia eto miditra zalahy ny entana e. Dia samia mifidy izay efitra tiany izany. Ohatry e, sady e misy piscine aty ko. Efa lazaiko anareo. Fa zao aloha, aleo aloha entiko manaraka ahy reto zava-pisotro nentinareo reto an. Fa ahoana ka, sao an'i Dady? Fa tsy amidy indray ve izy reto e an? Ka mba amelao kely ihany aloha mba hosotroinay ko. Aa, zao an, misy zava-pisotro an, tsy fisotronareo izay ato tena tsara. Aleo mba ho an'ny olona ato reto e. Toy ny volamena anie hoa ny fijerin'ny olona aty an'itony e. Zany no mahatonga ny olona nijerijery anareo teo. Kôzy ve? Ah, de hoanao da le vidiny zany ahoana ka? Ah, omena anareo ihany e. Miverina aty aho hariva manatitra ny vidiny e. Ay, ok ary ko. Ah, zay fa handeha aloha a. De aza mivoaboaka ato mihitsy a. Misy izay ilaina rehetra ato. Raha te hijery tanàna nareo a, de aleo miandry ahy fotsiny. De tandremo aho mitabataba ato a. Tena saro-pady ity toerana ity, zay a. Ah, ok zoky Naota. Reraky ny dia sy ny lalao rano teo amin'ny piscine teo izy telo dia jereo rangaha reto ataoniko. Samy mitsikasikasina eny ambony seza tsara tarehy eny. Eny na za koa aza ve aloha ohatran'ny mahatsiaro reraka e. Fa tena tsara kosa aloha ilay sakafo teo iny. Tena meva marina ity tanàna ity. Meva. Tendrombohitra sy ala manodidina no mamefy an'ity tanàna ity. Mahafinaritra ery mitazana an'ireo natiora avy eto am-baravarankely eto. Jereo nge ireto olona mifanaretsaka ato e. Tena tsy mba misy hoe ray izay mahantra na fadiranovana fa dia hitanao izany hoe miramira an'endrika sy manambola aby. Ah! Ah, variana teo tao marina. Ohatry, fa mifiry aloha izao e? Hmm? Efa amin'ny efatr'ora akaiky. Hmm. Aleo aloha hiditra kely ka jery télé. Ary aiza moa ilay hoe telefaonina fakana sary teo? Teto ka. Hmm, zay. I Mémé ry zalahy reto raha mahita ny paoziny ato anaty sary ato. Jereo. Lasa. Ary maninona moa raha tsoko amin'ity razoky e? Hay moa tsisy puce tiako. Hmm, hay misy an'ilay puce iray iny aty amiko. Ao amin'ilay paosy tesaka kely ato. Andraso. Ty eto. Dia aleo atsofoka. Tena tsy mety ity ka. Sady mitapitapy be izany ny réseau. Aleo tsy soahana ihany dia averina ato ka. Sao tonga eo nahodaka ho tezitra. Ohatra hoe, fa toa nangina vetivety teo koa ny any ivelany any e. Sa ve fa hariva sady ny andro? Amin'ny efatr'ora sasany izao. Andraso e! Tena tsisy tamingan'olona intsony na iray aza. Sady mihidy izany daholo koa ny tranon'izy rehetra. Marina tsy matahotra aho. Aleo hidiana koa reto ka. Tena mangina be nge izany e. Na feom-borona iray aza tsisy. Ny feo an'izy mirahalahy mieritra izao sisa no heno eto. Marina tsy... Ah, tena faly izao ka. Sa ve mamin'ilay divay nentin'i Naoda teo izay e? Fa inona izany e? Kay, kay, tena mankaleny-tsofina be. Hetsika eo amin'izany dia tsy mandry n'inona mihitsy. Kay. Misy mikalokaroka be ny varavarana marina. Tsy nahaboto an'lah ty ry Linda a. Tena matahotra aho marina. Tonga soa eto Ambatosoa. Miomàna, miomàna, miomàna. Tena tsy mbola nisy ohatr'ity. Mangovitra daholo ny vatako manontolo. Izay fa nijanona daholo. Sady toa tena nangina be indray. Tena saika tapitra aina marina. Soa aloha fa tsy taitro mioty kely e. Tena matin'ny tahotra teo raha ny fo teo. Ah, aleo fohazina amin'izay koa ry zalahy reto ka. Otry, fa tsy feon'olona mivezivezy indray ve izany e? Andraso e. Tena, tena izy. Niverina ohatr'ilay teo indray. Ohatran'ny hoe tsisy niniana izany. Fa ahoana koa ary izany e? Aa, Tena tsy maintsy manontany an'i Naoda ka. Misy tsy mazava izao. Aleo aloha fohazina ry be torimaso ireto. Dia izay sy izay ny zava-misy teto tamin'ny hariva teo ry Naoda ka Mba azonao lazaina ve ny dikan'ireny fa tena aa nihoron-koditra saika maty mihitsy ange za e! Ohatran'ny hoe nisy horohorontany izany nanodidina ny trano. Aa! Tena mba mba henjana koa izany a! Ary toa ihomehezan'ny zoky fotsiny a! Tena resaka razoky ange hoa izany e! Misy volombavany mihitsy. Sao dia ah tena sao dia mba misy lolo ity tanàna ity razoky a! Ah, Olina, tsisy ka! Mba nahagaga fotsiny izany ko! Fa Nareo zany tsy naheno niniana mihitsy ve? Aha! Tsy mba naheno an'izany zay Razoky a! Fa sao dia mba nanonofy kosa nareo e! Aa! Tena tsy nanonofy izany aho marina e! Marina ange izany ry Nahoda e! Ka reo namana tato aza tsy nandre an'izany ko gaga aminareo ako! Eo mihitsy izao no mahagaga ako! Zalahy hono ange tena tsisy nandre e! Zary nomezan'ny dralahy fotsiny teo ko! Ka marina ny azy aloha ko! Tsisy nininona izany teo ry Liana! Ndana matory aloha! Sady reto efa tamin'ireto koa ry zareo nitondra sakafo hariva, avy niantsena ireny zao, de aza be eritreritra intsony zoky fa tanàna milamina be ty a! Ohatray, ah saika adinoko e! Reto, hum, reto rangaha ny vola vidin'le revirevy ireny e, reny. Ah, oay, ah, tena saosy be marina, fa tsisy valeur na iray hetsy akory anie ny nividianana an'ireny kanefa reto, reto ve tsy efa ho hisy 2 tapitrisa any nahoana? Izany anie ny kôziko an-drazoko hoe milamina hoa ny aty e! Tompon'ny vola ny olona aty. Tsisy mahory azy aty. Fa ireny zava-pisotro ireny no tsy azonay afarana tehirizina ato na amidy fa entin'ny vahiny. Fa, fa maninona ka a? Hay ô rangahy ty a! Izay no fomba e! Sady ny fitandremana an'io fomba io no tena nampandroso be an'ity tanàna ity. Hay ve? Hum. Ah, zay aloha e, zay aloha fa andeha adinona aloha entiko mitsangatsangana. Hijery aho sy hahita toerana mbola tsy fahitanareo mihitsy a. Eh. Hahita ny tsy fahita zany? Ie, hahita ny tsy fahita tokoa moa zany ko. Tena henjana koa iny asa androany iny ke. Oadray, fa toa efa matory kay Rasoherina keliko ty ko. Iza koa no lazainao fa Rasoherina e? Oay, oay, hay ve nanao maso kiratra fotsiny izany ianao ty e? Ah, tsy ndeha mandeha mankany amin'i Ranavalona sy Raboto na any amin'i Raketako any fa tsy. Ary mba omeo lamba moa nama izay e! Dia aza mibahana be ohatran'io ko. Ah, izy. Hanomboka indray ity be dongo be ity e! Ndana rangahy ny amin'ny canapé a. Ndry koa. Ary hono tokoa, tsy niantso taty ve Lina? Anontanio azy e. Aza mba miavona moa ki ry Malala. Efa natsoiko ange izy fa tsy nisy réseau angambany e. Tena tsy mandeha mihitsy ny telefaoniny. Hum, dia miandrasa izany misy réseau e. Sady hiantso koa ve izy dia aty e. Olona kondrakondra an'iny. Fa ahoana ary? Za zany tena malahelo an'i Mioty kely nefa mba milamina ary ve izy any e? Hum, zay indray ianao. Olona efa ngeza be ohatran'ny omby ireny ve dia mbola genagenaina ohatran'ny zazakely ihany ry Ianao nge miteny an'izany ry Rindra fa ngeza be amin'ny vatany fotsiny ireny fa zaza be tsy mahalala an'izay tokony hataony akory e. Ah, dia tsy hitako izany ka. Aleo za hatory. Dia miakara eto am-pandriana dia mbola tsy miova hevitra fa hobahanako eto indray ity fandriana ity a. Zay hoa, ohatray. Fa angaha kosa lamosina be no atodika aty e? Fy, aa, zaranao aza mba omeko fandrinako. Ah, raha kosa, matoria ary e. Hum, za aloha mbola hanandrana hiantso an'i Lina indray ary aloha e. Ny numéro nantsoinao dia ny 6 1 3 3 1 0 0 9 3. Azafady, apetraho ny hafatrao aorian'ny bip, tapaho ny antso aorian'izay. Tss, tena tsy mandeha. Mandreraka rangahy zany e. Aleo matory ka. Rasoherina koa moa ty efa any amin'ny lanitra fahafito. Rahampitso aho miantso indray. Tena taitra marina. Tena nanonofy ratsy be. Lalina koa ny nofiko iny ka. Misy andiana biby moana be zany no nanenjika anay dahy. Dia tratra ny mioty kely. Dia narapaka izy rehetra tsy nasiany dika mihitsy. Asa misy ange zany. Fa firy aloha zao e? Amin'ny 10 ora alina. Tena mangina be zany alina zany ka. Na ny feon'angelikary aza tsisy. Eh, tokoa moa na dia tamingana moto na fiara aza tsisy ko. Dre, fa inona izany? Ah, tena any amin'ny efitra misy amin'ny mioty ange izany e. Tena misy olona maromaro mirodorodo ao an'efitra ao. Eh, dia inona re no ataoko e? Tena tsy hivoaka ka. Mba henon'ny zalahy ary ve nefa izany e? Ah, tena kôzy ary hivoaka any ka. Nefa, ah, aleo aloha jerena ihany fa sao dia manino maninona ao mioty ka. Ohatry, ary tena tsy mandeha koa nge izany jiro izany e. Aiza moa ilay telefaonina teo? Ah, ity eto ka. Ndraso. Ndraso arehitra. Aiza nefa? Toa tsisy olona ato. Ary inona izany, inona izany misintona azy izany? Avelao ahy e! Ah, zay fa navelany ka. Ah, aleo antsoiny najoro ka. Aiza moa ilay puce teo? Ty eto. Soa fa tsy misokatra ity telefona ity. Io eo. Ah, soa fa tadidiko ihany koa ny numéro. Lasa amin'izay antsoina. Allô? Allô? Liana, fa misy inona ry ty a? Toa tsy miantso mihitsy lisany. Razoky a, vonjeo zay e. Liana, fa misy inona? Misy, oay, misy misintona! Fa ahoana Liana? Liana? Misy mibata, avelao e! Liana, fa inona ry ty izany a? Liana hoa! Fa entinareo aiza? Vonjeo e! Liana, valio lesy a! Liana, fa aiza ialahy? Liana hoa! Fa andeha ho aiza amin'ity andro alina ity ianao? Ah, ka tsy maintsy mandeha izao aho e. Andeha ho aiza ho aho? Tena misy loza mahazo an'i Lina any. Maty any ny zandriko. Ah, sao dia mba nadalainy teo indray ary ity ianao e. Fa efa tratr'antso nga izy? Eh, niantso teo mihitsy izy fa tapatapaka izany. Ah, sady ohatran'ny niantso vonjeo ange. Dia izany ve no andehananao alina any ry Najoro? Ah, aleo be ny fanontanianao rindra ka. Ah, aiza ny lakileko teo? Ah, dia hiaraka aminao any koa izany za. Eh, sao dia heverinao fa andeha hitsangatsangana ary aho. Eh, sao dia hanahirana any ianao ka. Ah, andeha any ho aho za. Iza koa no hijanona rery ato? Ary haingana ary ianao e. Eh, fa inona foana no mampiodikodina anao eran'ny trano eo, hein? Ary atao inona ho entina any koa iny lakroa sy rano amin'ny tavoahangy kely iny? Ah, ka aleo re entina ihany reto ka, tsy izay miandry antsika any. Tsisy ilana an'ireny any, hanavesatra any fotsiny. Sady za ange fitondra basy e. Ah, ary aza be menomenona fa andao amin'izay ka. Fa mbola lavitra ve e? Eh, efa akaiky ka. Mila raharaha mihitsy izany raha olona. Aty Andakiramaty aty ve no mandeha mitsangatsangana? Ianao koa rangahy dia be menomenona. Ssy, efa tonga tsika. Dia aiza? Hitanao angaha ny toerana nalehany? Sady ianao ange tsy manatitra azy hatrany amin'ny farany e. Ka zay izao no tena tantarako. Dia ahoana ity? Misy olona retsy. Stationnement angamba eto fa ohatran'ny mikarakara fiara ry zareo. Ndao tokoa ary anontaniana eny e. Raha araka ny nambaran'ny zalahy teo nge zany dia nahatazana olona efatra tokoa ry zareo fakomaly atoandro e. Nisy ankizy vavy kely iray hozy izy fa niresaka tamina lehilahy iray izany hony dia niditra ny fiara nandeha niaina atsimo any. Hitanao amin'izany ny akondranan'ny zandrinao? Mety iray amin'ireny jiolahimboto namany ireny angamba izao izany. Mhm. Aza variana amin'ny resaka eo ianao Rindra fa andao miakara dia andao andeha. Handeha dia handeha ho aiza anefa e? Nga moa fantatsika akory hoe ho aiza na ho aiza ary? Ah, ao miakara dia any mahita azy e. Ary sao dia tokony efa hijanona ary tsika e? Efa ela ihany ange izay nandehanantsika izay ry Najoro e. Eh, ka tsy mbola misy aty na dia tamingana trano iray akory azako. Tokony hisy jiro na. Najoro a! Tezaka anie aty e! Dre! Fa ahoana no mijanona ianao? Fa tsy hitanao ve tsy mety velona le tôbila e? Tena hanondrana ndraiky. Tony koa rangaha tsy manadala raha tsy misy aleha ohatran'izao a! Ah, dia taraiky eto izany tsika ko. Andeha hivoaka aloha za hipipi ka. Rindra, fa tsy matahotra izany ianao io an? Maizina ange any ivelany any e! Ee, inona moa ny atahorako eo e? Za ange rangaha tia olona mivavaka e! Ny ao ambony ao mahita anà. Ay, ndana ara ko. Ty ny torche fa za andeha amin'izao. Aiza ary e? Lasa aloha jereko mihitsy fa misy olana angamba ny ao amin'ny moteur ato. Mangatsiaka ery aty ivelany aty izany a! Tahaka izay nitondra akanjo mafana. Najoro koa moa maika be ohatry ny inona ko. Ary aleo tsy mandeha lavitra na izany aza sao dia misy biby tokoa aty ivelany aty. Ohatry ary tsy jiro mirehatra ve re ry tazako re ry? Ah, tena izy mihitsy ireo. Najoro ah! Najoro! Fa misy inona e? Misy biby nga sa misy inona? Avia mihitsy aloha ianao aty e. Fa inona anefa izany ry Rindra a? Jereonao, jereo ireo. Oay! Jiro maromaro mirehatra. Tazana tsara inona hoe somary anaty lesoka aza le tanànako. Tena sûr aho fa any ireo no nandeha ry Najoro a! Tsisy tanàna ankoatran'io mihitsy ange tamin'izay nalehantsika izay e! Sady mety toerana fitsangatsanganana mihitsy io. Ka andao ary ho henoko. Aleo aloha manomana entana vitsivitsy izay zaka ihany. Eh, sady za zany tena poritra a! Aleo tsy manao maloto ety sao dia misy fadiny tony toerana tony ka ho sahirana eo. Eh, ka andao malaky ary e! Tonga sahady tsika. Tena tsara kosa aloha ilay tanàna. Eny ako, tsy nahapoiziko hisy ohatran'izao aty ambanivohitra aty ko. Fa jereonao anie e, villa tsara tarehy be daholo ny trano, misy zaridaina mahafinaritra, ny lalana amin'io voaravaka jiro avokoa. Fa ny mahagaga ahy ry Najoro dia ity a! Tena mangina tsisy ohatran'izany ilay tanàna. Na alika na vorondolo tena tsy mba misy henoheno mihitsy. Na feo an'angely aza ange tsisy akory e! Mangina aloha ianao ka. Misy olona roa mijoro ireto. Mety garde angamba ireo. Ah, salama e! Ohatry, toa mivandravandra fotsiny ireto izy. Dia iny fa manome taratasy anankiray misy soratra ny iray dia. Inona hoe izany voasoratra? Tonga soa eto Ambatosoa nareo. Apetraka eto daholo ny telefaonina dia tsy maintsy savaina nareo vao miditra. Hay ve? Eny ary e! Aleo aloha anaovana fika aloha hanafenana an'ity basy ity fa tsy hay izay miandry ao anatiny ao. Ahoana hono e? Ajanona hono ny telefaonina dia savako hono ry zareo. Hay! Aleo asitrika aty anaty akanjo aty aloha reto ka. Dia ity iray ity moa dia atao hoe rano. Vita iny aloha ny fisavana. Hum. Dia iny nisy taratasy iray indray nomeny. Hajao ny fahanginana mandrosoa nareo. Ah, andao indrindra. Andao, andao ary. Hafahafa koa ity tanàna ity ka. Iny nisy olona iray nitarika anay. Najoro a. Chut! Mangina aho fa efa tsy mahazo miteny ange ato e. Hafa koa izany e. Hum. Dia nentina ato amina trano tsara tarehy izay. Hum. Tena lafatra aloha izany raha trano e. Hum. Fitaovana sy fanaka lafo vidy daholo ny ato. Oay, variana fa ary efa manondro soratra hafa indray izy ko. Matoria aloha fa rahampitso nareo miresaka amin'i Dady. Dady? An! Aleo aloha anatonako fotsiny. Iny fa lasa. Dia ahoana ity ry Najoro a? Dia zao ko, matory ny fara-pitsoko. Ah, sady za zany tena reraka a. Ny anao ve mbola rongona aty ihany ireny zavatra tsisy dikany ireny nefa ny lalana lavitra ko. Ee, ka aleo mailo foana ry Najoro a. Nanafatra foana mopera hoe rehefa misy olana na handeha lavitra dia eto foana ny fitaovana masina. Fa hum, aleo aloha handeha hijery WC za ka. Matoria ianao raha tonga dia hatory. Rindra fa inona izany e? Ee, alina ange ny andro rangahy ty e. Sady tsika anaty toerana misy ala. Mety biby any an'ala izany izany. Ay, hum, aleo marina aloha haka aina ka. Sady mbola ho ela vao maraina ny androko. Ah! Maraina sady moa ny androko. Hum, torimaso rangahy zany e. Ohatry, fa iza ianao e? Natoro tsara ve zoky e, an? Fandriana tsara ty kosa ve e, an? Fa iza aloha ianao e, an? Ary maninona ato vao maraina? Calme aloha zoky e. Za no tompon'ity trano ity. Dia za ihany koa le nitarika anareo niditra tato. Zany ve? Ehe. Ary aiza aloha rindra e? Hum. Ka ty olona matory ato ambadika anao ty angamba zany ka. Fa hono hoa, aninona aty aloha nareo e, an? Ah, tsy zany fa... Hitsangatsangana izay ry se a. Hum. De tonga soa zany nareo ko. Ah, Naoda aloha no anarako e. Anisan'ny mponina eto aho. Hay, dia faly mahafantatra an'i Naoda. Za kosa nirindra ry izy no najoro. Mpivady izay. Hay mpivady nareo ô. Ee. Hitako ny miara-matory ko. Fa ahoana marina ity toerana ity aloha e? An? Toa mba toerana tsara ery nefa mangina be amin'ny alina. Eto ry zareo an no Ambatosoameva aminy a. Na vohitry ny fahanginana e. Ka araka izany anarana izany dia tena tia sy manaja fahanginana ny olona eto. Anisan'ny zavatra mila hajaina eto izany rehefa fotoana fisoronana, indrindra amin'ny alina. Ah, fisoronana? Hum. Tantara lava izany sady mbola ho fantatrareo ihany e. Fa zao aloha an. Andeha tsika aloha any amin'i Dady. Ah, Dady? Ndray. Dady no lehibe sy mpitondra eto e. Ka n'iza n'iza vahiny tonga eto an, dia tsy maintsy mandalo ao aminy. Hay ve ka andraso aloha somary mba hisasa tarehy kely vetivety ary zay dia ho avy e. Eh, eh. Ie, any tsika dia misakafo maraina e. Andrasako velona eo nareo an. Haingana aloha ry Rindra fa tsy hanao grasse matinée eo an. Mbola betsaka ny zavatra ataontsika. Ho tadiavintsika ato aloha izy dia hita eo. Oh, tena mamy koa ilay torimasoko. Miharena ho ahy ianao eo. Dia ajanony ato ireny zavatra ao ireny sao hamoa-doza any amin'i Dada any. Ah, eny re e. Sady tsika tsy hitondra sakosy dia manahirana ny hitondra azy ko. Ahoana izay ka? Betsaka olona mitsangatsangana ihany ve izany aty amin'ity toerana ity sa? Ie, saika isan'andro misy foana. Sady maro karazana mihitsy ka. Tena mbola tsy nahita ohatran'ity tanàna ity mihitsy hatramin'izay ka. Dre, fa tsy le cache-nez an'i Mety kely ve ka latsak'ity? Izao izany ny porofo fa tena nandalo teto mihitsy zareo. Andraso entina aloha. Hum, dia ahoana hoa no tsy azo entina miditra aty ny telefaonina e? Ka andray, tony tsika efa miomàna aloha e. Tsotra be dada a, tena tsotra izy, tsisy tokony atahoranareo, zay a. Malaky rindra, fa inona ary no mampitaredretra anao any e? Fa maninona hono tsika no nasain'ny Andry ato ry Najoro? Dia tsy haiko akia, mbola miresaka angamba ry zareo ko. Fa ianao ve hoa tsy mahita hoe hafahafa izany ilay hoe dada e? Ny endriny toa maka endrika biby izany ko. Fa jereo ko. Tena misy zavatra hafahafa mihitsy ato amin'ity tanàna ity. Toa marina ihany ilay ahiahinao iny ka. Fa ahoana? Jerenao ity. Oay! Fa tsy le cache-nez amin'ny mioty ve ity e? Fa taiza no nahitanao an'ity? Teny an-dalana nakaty no nahitako an'io. Midika izao fa tato izany ireny no nivantana. Dia nankaiza? Aa, aleo aloha anontaniako an'i Naoda ka. Nataony inona ny zandriko? Aa, kalma aloha Najoro a! Inona ary ity? Tsisy n'inon'inona hitantsika mihitsy eo raha vao misendoatra eo ianao. Ka mila mahita an-jandriko ary rindra. Eny hoa, fantatro izany e! Sady henoinao ange e! Efa nilamina ny sorona ry Dada a! Anio alina no fotoana hanaovana azy. Tena madio sy amin'ilay ilaina ho azy ireo. Efa narianay daholo ny zava-maloto rehetra tany amin-dry zareo e! Ary ireo roa farany vao tonga ao kosa dia mandeha miandalana eo ihany ireo Dada a! Hay, tsara, tena tsara. Ambeno tsara ny vahiny ireo Naoda a! Aza manahy anao Dada a! Ataontsika ohatran'ny mahazatra ihany ireo e! Omeo azy izay ilainy. Aa, izao ihany aho dia hitondra an-dry zareo ka. Tena tsy mazavazava ireto ry Rindra. Sorona hono dia atao anio alina. Eny hoa, dia tsika koa aza asainy ambenana. Hum, tena ataoko mahita io raha maninona ny zandriko. Calme aloha ahy elah fa inona ary ity? Aleo arahana aloha izay lazainy a, hahitana tsara ny marina. Tsy ho hitantsika eo ihany ange izy dahy raha vao mikoropaka eo tsika e. Eny ary e. Tsy maintsy hivoaka hikaroka ny misy an'zandriko ka. Tsisy atahorako an'ireo zany. Ah, aza be loha moa ry Najoro a! Maty aina anie ianao e! Ny andro amin'io alina sady mangina be any ivelany any. Dia ho raisim-potsiny any ity ianao ity. Ka za ry Rindra tsy handry fotsiny eto tsy hanao ninininona izany a! Mila mikaroka aho. Eny e! Dia aiza ary ny tianao aleha e? Izany amin'izay ahatako azy ihany ko. Fa inona izany? Zay ary ny anao. Fa izy izany e! Izy izany! Io ary ny anao fa mivoha ny varavarana Majoro a! Ao miafena atao faraka ato ianao Rindra. Matahotra aho. Midira raha mafy e! Matahotra ary Najoro a! Jerenao, reny misy olona manao akanjo mainty be. Tapaka koa ny jiroko. Avelao hiditra ao e. Hitifitra aho, mijanona ao aho. Tena mandeha maka aty ihany ange ry zareo e. Tena ho fatin'ireto eto tsika. Sady manatona aty mihitsy ange izany e. Tsy hijanona izany, inona ity? Tena tsy mampihontsina azy akory ange izany e. Tena hafahafa ireto. Miverena ao anareo. Aza manatona anay e. Najoro a. Oay, tena tora indrindra marina. Ary ataonareo inona ahy e? Ataonareo inona izay izahay e? Mitady hanrazona anah ry zareo izany nefa tsy afaka manatona. Reny fa lasa. Izay fa lasa tanteraka. Dia ahoana re? Rindra! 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 Mifohaza hoa! Aleo aloha sady kosehina aloha. Rindra! Rindra! Io eny fa mihetsika. Rindra! Fa maninona? Ary aiza le olona mainty be teo? Ah, ah, ah. Milamina aloha ndry e. Efa lasa ry zareo. Lasa? Ao aloha miarena dia. Sotroy ity rano ity. Zay. Eh, ka nanahoana nahazo aina? Eh, te ahoana ny atao ry Najoro a? Ka na za koa aza tena very hevitra mihitsy ange e. Oay, misy olona indray izany ry Najoro a. Aza mihetsika eo aloha ndry e. Andraso jereko izay ao. Sady solofo efa miverina ny jiro. Eh, izy izao. Aza mihetsika sao apoakako amin'ity polety ity ny atidohany. Eh, eh, Nahoda. Elah mihitsy izao no andrasako. Aiza ny zandriko? Miteneno ty tsisy iraharaiko an'izay fomba lisany mangina velona any. Ny maona aza ry ty efa tsy fidiny a. Mitenena ho ahy elah. Tena mifona zoky e, tena mifona e. Fotoanan'ny fahanginana anie ho azy Tsy raharahako izany e. Nataon'ny lisany aiza ny zandriko a? Oazay, toa ireo zany lahy mihenahena eo fotsiny a. Efa ela ve tsy anontaniana e? Maty ah, oka zoky ah, maty fa oka. Miandry ny lohan'ny lahy poaka zany vao hiteny e. Ah, ah, oh nama, fa hiteny ah zoky. Ka atoroy. Oh zoky ah, aleo tsy miresaka tsony aloha tsika fa andao tonga de ho any. Masiaka anie hoa le biby e, masiaka anie hoa le biby zoky e. Biby? Eny hoa. Fa biby ahoana e? Misy biby dragona be zay hoa ato. Tsy tia tabataba io. Rehefa isan'andro amin'ny 40 eo ho eo an, mandra-pahavin'ny amin'ny 5 ora, dia amin'ny 8 ora indray mandra-pahavin'ny amin'ny 4 ora maraina. Izay indray? Izay ary, izay ary. Aleo ajanona amin'izay aloha ka. Eh, ka andao ary eto any amin'ny misy ny zandriko ahy e. Ah, andao ary e. Dia manaraha nareo, manaraha. Zao a, manomboka eto a, dia aoka tsy hamoaka feo intsony tsika, na dia kely monja aza. Aza taitra raha mahita olona be dia be mijoro rehefa mandalo tsika, fa tsisy mandre n'inon'inona ireny. Dia esory e, esory aloha ny kapa. Ary aty atsinanan'ny tanàna kay izay. Hay misy totobato ngeza be midina any ambanin'ny tany ato. Dia hay koa misy tunnel ato, sady lava be izy izany. Oadray! Ary hay be olona be ato fa tena sina dia sina tsy andrenesana na dia feo na fihetsika kely monja aza izy rehetra. Ny sasany mijoro no sady manondro-doha. Dia retsy indray mandohalika. Ah, ary hay koa misy efitra malalaka be ohatran'izao ato ambany ato. Ary inona izany? Toa ohatran'ny hoe ao ambany ao. Manome toromarika any anginana indray hatrany Naota. Tena misy biby be marina ao anaty maizina ao an! Aiza ary izy izany e? Samy vonjen'i Naota notapenana ny vavanay sy Rindra, ary noteneniny tamin'i Baikimono izay tsy hihetsika. Ty izany le dragona. Zay ty izy marina. Lava volo be. Misy nify be anankiroa mitrakitraky eo anoloana. Gagagagag. Tena mampitahotra. Ary iza ary eo ambany io dodinina io? Oay! Fa, fa tsy liana sy mety ve ireo e? Andeha hamonjy ny zandriko aho ka! Oay! Novonjen'i Nahoda nitapenana haingana ny vavany najoro dia iny nety nivoaka any ambadika any iny. Shh! Esh! Mangina! Tsy, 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 tsy misy anie hoy dragon io e! Mangina nareo! Ka ho lanin'ireo ihany ny zandriko e! Mangina hoa! Tena hodidin'ilay biby be ry zareo marina. Ary toa, toa narapana izy roalahy. Ah, ho faty eo ihany ireo ka. Aleo antsoiny Najoro. Najoro ah! Najoro! Vonjeo! Tena tsy mipoitra na joro marina. Aleo ireto olona ireto mitairina ka. Ey! Eo ô! Ey! Ô ry olona mijoro be toy ny sary vongana! Mba vonjeo re e! Ohatry. Ary toa misy mitazona anà. Aa! Avelao aho e! Avelao aho za! Aza entinareo aho, fa entinareo aiza nefa aho e! Avelao aho! Aoka izay aloha. Hitanao iny? Nentin-dry zareo nidina any ny namanao. Andao tsika hivoaka moramora, moramora. Fa maninona moa zany any tsy avelanao hiteny mihitsy e? Matin'iny biby any ny vadiko sy ny zandriko. Calme aloha zoky a. Efa afaka miteny amin'izay ianao aloha izao, fa calme aloha. Eh, ka tena tsy maintsy hanavotra an-dry zareo na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana e. Eny e, fantatro izany, fa tsisy n'inon'inona azon'ny zoky atao eo. Gaigy anie hoa iny dragona be iny e. Ka tsy maintsy manavotra ny havako fotsiny aho e, na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Ary eo anao andanako rangahy. Mipetraha, mipetraha aloha zoky a, tena mipetraha aloha. Tsy mety raha izao atoandro be mitabataba izao no anaovanao an'izany a. Ho samborin'ny olona any ianao. Aleo miandry amin'ny fotoanan'ny fahanginana Eh, ka ho faty eo ihany rangahy ny zandriko sy ny vadiko sy ny rahalahiko a. Zoky a, tsy mbola ho vonoina eo ireo ka. Misy fombafomba tsy maintsy atao anio hariva. Fisoronana no iantsoana azy, azo. Ahoana koa izany? Andraso dia tantaraiko anao aloha ny mistery fonosin'ity tanàna ity e. Aorianan'izay a, afaka manapa-kevitra ianao raha hiala nenina ohatran'ny efa nataon'ireo marobe teo ireny. Ka tantarao ary e. Ka zao e. Tany am-piandohana dia olona mivady lehibe izay no nitoetra teto. Isan'ireo mpifindra monina avy any ivelany ihany. Mbola rakotra ala teto tamin'izany. Tsy niteraka afa-tsy iray monja izy mivady. Ary tany amin'ny toerana nipetrahany tany dia tena tia nikarakara bibidia samihafa izy mivady. Ka dia nanohy an'izany nony tonga teto. Efa manana fitaovana sy fomba samihafa izy ireo hibaikoana an'ireo bibidia ireo e. Hany ka tsy maninona azy akory ireny. Indray andro nefa, nisy dragona lehibe iray izay tsy voabaikon'izy mivady intsony. Nitraina sy nanoto ilay biby ary tena tsy voatohan-dry zareo intsony, tena tsy voatohany intsony. Hay fantany fa dragona mitahiry fanahin-devoly tsy toy an'ireto biby hafa ity dragona ity. Vao teraka kely ramatoa tamin'izay. Teo am-piomanana handrapaka ny zanak'izy ireo natory teo an-tokotany ny dragona no tonga tampoka izy mivady. Efa niomana tamin'ny fitaovana nanaovany fikarohana hamonoana azy ary dia maty noho ny soamatsara ilay biby. Notatazany ny rany ary dia nampisotroiny an'ilay zaza. Ho famantarana fa afaka soamatsara teo ambanin'ny loza saika hanjo azy nanoloana an'ilay dragona. Nahagaga azy mivady ny fitombon'ity zanany ity, satria tena nirongaronga, nirongaronga sy nahery setra izy. Ary indray alina dia nahare zavatra avy ao an'efitra izy mivady, fa toa manao feo hafahafa, toa feom-biby izany ity zanany. Tsy naharitra ary izy fa nandeha hijery kanjo ity zanany efa nivadika dragona kely no hitany. Nitsotra noho ny nianterana ilay biby ka teo ihany dia nitsamboatra hivoaka. Ary vokatr'izany, rava ilay trano nitoeran'izy ireo ary dia maty tao izy mivady. Vao dimy taona monja ilay zaza tamin'izay. Dia niverina olombelona ihany anefa izy nony avy eo an! Ary vokatry ny fitrandrahana sy ny nahatongavan'ny olona betsaka taty dia nitsirika tao amin'io lava-bato io izy. Nisy andian'olona nitrandraka vato taty aoriana ary dia nahita nanodidina an'io lava-bato io. Ireny no nataony sakafo sy fisotro satria tena tsy manana hery izy raha vao tsy misotro rà. Indrindra rà madio. Izany no antony tsy maintsy itondrana solona isan'andro. Nifanaraka tamin'ny mpitrandraka iray àry izy fa hanome ny harena ao ambany ao ho azy ireo, raha mitady sakafo ho azy. Dia izay no nahatonga an'izao sorona izao leroa. Tena biby tsy vanona. Hum. Dia ho ataony an'izany koa izany ny zandriko? Eny zoky a! Betsaka izay miaramila sy milaza ho mpiady sy manam-pahaizana tonga teto izay a! Hoe hiady sy hamono azy, fa miala maina daholo e! Tsy manakivy anao aho na izany aza, tena tsy manakivy aho. Izany ve? Hum, ary inona moa izany ny anton'ilay fahanginana sy ny hoe fady no mitondra telefaonina aty? Ein ka, noho izy niaina irery e! Tsy nisy na dia olona iray aza, dia tena niaina tanaty fahanginana lava izy, mandra-pahalehibeany izany, hany ka lasa tsy zatra intsony an'izany izy. Fomban'ny biby rahateo aloha ny mihaino amim-pahanginana ny haza izay manatonatona azy, indrindra ny dragona. Ny telefaonina indray dia mba hiarovana ny tanàna amin'ny fahavalo tsy ho tafiditra ato amin'ny alalan'ny GPS izany e. Hum, hay ve? Dia hono ary Nahoda. Iza izany io olona lasa bibidia io? Iny dady hitanareo iny e. An? I dady ve? Eny hoa, iny dady iny izany. Tena mba lalina indray izany ko. Izay no tantaran'ity vohitra sy tanàna ity. Ireo mpitrandraka vato tonga teto an, niezaka nanao izay hahatsara endrika ny tanàna mba hahatamana, ary nandrara an'ireo taranany tsy hitondra zava-pady, ny zavatra rehetra mitondra korontana sy tabataba e! Ary indrindra ny alikaola sy ny fitaovana masina ary tsy hampiditra olona hafa intsony hipetraka eto izany mihitsy ein! Eh dia hono ary Nahoda. Firy izany izay no isan'ny efa maty teto natao sorona? Tena efa betsaka an! Tsy tambo isaina mihitsy! Tsy manakivy anao aho zoky an! Fa raha za nareo an, tonga de mipitsika an. Tsy avelako ho fatin'io zany ny havako ka. Ka. Ary aloha lafatorana aloha sao manoto foana. Zay. Efa nangina koa ty ny tanàna. Aleo mihetsika dieny zao aloha. Anio alina ihany dia tsy maintsy hifarana ny tantara ratsinao ry Ambatosomeva. Fa aiza ary aho izany e? Dia marary any lohako. Ary mifatotra ange za zany e. Matory eto ambony vato be. Sady mitampina koa ny vavako. Ary mioty. Aiza ny zandriko? Ary izy ry Apitre? Tena mioty io. Toa mifatotra be koa ny tongotra aman-tanany. Sady misy antsy lava lela be nge zany eo anilany eo zany e. Dia izy ry anankiray ry. Ohatry ny vehivavy izy izany. Iza ary io e? Andraso, aleo mikofokofoka. Vonona ny sorona. Fa, fa iza koa izany? Misy rangahy be manatona ity. Za ny dragona tompon'ity tanàna ity. Ary manatona ny mioty ange izany e. Mioty nefa ohatran'ny tsy mahatsiaro tena akory. Ah, lasa. Alao, kikisako amin'ity vato ity ny vavako dia miala any ity tampom-bava ity ka. Zay! Eh, fa iza ialahy io? Iza ialahy io? Mesora eo amin'ny zandriko eo, mesora teo! Mesora hoa! Dia vao aho raha tena lehilahy lahy, vao aho e! Toa raisin'ilay antsy. Aza vonoina ny anabaviko ry le devoly tsy vanona ity a! Oka laoa ny anabaviko! Efa mitodika aty, sady vinitra sy tezitra be nge izany e! Ary toa niova ho biby be sady mahatsiravina izany. Ary ny manatona anah ange izany e! Aza manatona ahy e! Aza manatona ahy! Aza manatona ahy e! Loza ity, tena eto amboniko eto izy. Ah! Maty aho mama! Maty e! Iny fa lasa. Tena saika maty aho. Iny fa lasa any an-katrana. Alina sahady moa ity ny androko. Hum, tonga amin'ny fotoana. Soa aloha fa efa vonona daholo ireto ny fitaovana e. Tsara afina ato anaty kariaka ato kosa ireto siboferana fiara ireto ka. Nanahirana ihany ny nitondra azy naka aty fa vita ihany. Ny hira koa ity efa vonona. Amin'ny firy moa izao? Hum, amin'ny 9 ora alina. Tena mangina ny tanàna. Mba manao bal kely nareo aloha anio ry mponina ato amin'ny vohitry ny fahanginana. Vita ity. Ndraso aloha hiala lavitra amin'izay aloha. Ty eto ny komandy, saika hadinoko marina. Aleo entina ihany reto zavatra nentin'ny rindrina reto sao misy ilana azy. Reto eto. Lasa izao. Tsindrina ny commande de mandeha ny hira. Zay matoritory mifohaza amizay. Zay tena maneno tsara. Hum. Ireny eny fa misy mipoitra. Hum, izay tena mihabetsaka izany. Samy mikaroka misy an'le matosa zareo kanefa tsy hahita. Eh, zay eny ny dragona. Iny eny. Fankalazana ny aminoko an'lah ny oro dragona. Ary aleo midina any an-dava-bato amin'izay. Tonga reo eny zalahy. Andraso aloha vahany rindra e. Rindra, rindra. Vonjy. Najoro ihany ity. Ao miharena fa efa voavaly ny fatoran-dry e. Najoro. Oka aloha izay ho any ranomaso. Ahoana afaka mandeha ndry? Eh, afaka. Ndehana mandeha mivoaka amin'ry varavarana ry a. Dia andraso ao an'efitra ao aho. Ah, hanampy anao aho Najoro ah. Ka reto ara tazomy fa ianao no hampiasa azy e. Voatono eo le dragona dia. Ah, efa haiko tsara ka, efa haiko. Hanavotra an'i Lina sy Mioty aho aloha. Ary izy eo laharana kaiza e? Oay marina! Tena reto potika be reto. Tena tsisy hevitra intsony reto ka. Aleo aloha Lina no avotana. Lina! Lina! Miarena lesy a! Dragona! Mangina lesy a! Najoro ihany ity. Ao miarena dia ndeha miakatra. Misy fefenana kely izay ao ambony ao. Ao, sady kay maratra an'ity. Ah, moramora ihany letsy e. Malaky ialahy fa kely sisa ny fotoana ananantsika e. Tena zay raha fa miverina ireo vahoaka. Malaky re nareo e, haingana a! Reo vahoaka, reo e, reo zareo mitady ny mba ny tanànantsika reo, reo e. Fa tsaravina a, tena liana io tratran-dry zareo io. Io dada io, ataovy mamay. Efa voatsodrano anao ny sorona, sorona madio tsisy alikaola ireo. Tena himidina ny lavak'inona ilay biby marina. Matiny ao Najoro sy Mioty. Fa tena mbola tsy voavahako ihany nefa ny fatoran'i Mioty. Izy nefa ity tsy mahatsiaro tena. Andriamanitra ô! Afoty re izy dahy e! Lehilahy lahy le dragona tsy vanona ity a! Oay! Tena tsy miotsiny ity marina. Ay! Oay! Voavoaka ny rabon'ilay dragona Najoro. Oay! Efa tsy mihetsika intsony. Najoro. Io e! Io ry vahoaka! Ampanenoy ny anjomara fa atao sorona ho an'ny dragona lehibentsika io izy io! Io e! Ah! Avelao ahy! Mioty ah! Mioty hoa! Mioty! Reo fa variana. Oay, ary misy afo manodidina kay ity lava-bato ity. Kanefa ange tsy mety may ilay biby e. Aleo hanantona moramora dia ararako amin'izay ity rano voasiny ity. Oay! Tena mipoitra tampoka ilay biby marina. Maty aho. Ho aiza eo nefa e! Tsy mbola nisy raha main-jany izay nikasa handrodana an'ity vohitry ny fahanginana ity e! Hehehehehe! Ary aleo ho tsatotsatohako amin'ity lakroa ity ny lohany. Inona ity? Eny! Eny! Dia any amin'ny farihy mirehitra afo any mitady hasambarana a! Eny fa voa mafy sady tena niolakolaka be ny lohany. Ary aleo raharahana an'ity ranovoasiny ity ny afo handoro azy. Zay! Kay, maty e! Tena mipitika lavitra be aty. Kay, ary mioty kely, tena mbola io. Mioty e, mioty. Ary inona samy miraraka izany? Toafo be. Ah, mioty e, mioty! Mioty a, mioty a. Ny zandriko rindra. Nianjeran'le dragona be ao izy e! Mahereza ary Najoro a! Efa nanao an'izay azontsika natao ihany isika anie e! Ary aleo atosiko any anaty afo any koa ty naody ty. Eny amin'ity! May, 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 may! Tezitra be ireto vahoaka ireto. Tena tazomin-dry zareo a. Tena mitady hanosika any anaty lavaka be any zareo. Ao vonjeo e! Mbola hamono olona anay a? Efa maty io dady. Le dragona namatotra anareo nandritra ny taona maro. Dia mandra-pahoviana izany ny aretanareo tsy hiteny a? Mandra-pahoviana no hanginanareo? Biby olona, satana velona mpihinan'olona iny. Raha sanatria moa ka tsy misy olona te hiditra intsony ato fa mandre ny laza ratsin'ity tanàna ity. Moa tsy nareo mianakavy ihany no aripany tsy hanana ny asa ato? Ka ahoana? Mbola hijanona hangina ohatran'izao foana izany nareo? Sa mba hiova fiainana amin'izay ka hankafy ny hakanton'ny fandrosoana mendrika an'ity tanàna tsara dia tsara ity? Eny e, fantatro ny tahotrareo. Matahotra nareo sao hiverina ilay dragona? Tsia, tsy hiverina intsony izy. Tsy olona tazominareo sy tetehanareo halatsaka ao anaty lavaka io ny ratsy. Tsy izahay fa zahay aza te hikatsaka ny soa ho anareo. Oay, tena mitady hihotsaka ity lava-bato ity ry Najoro a! Eny tokoa. Eh eh, ah, samia mamonjy lalana mivoaka aloha ry zareo a! Malaky nareo fa tena hirodana ity lava-bato ity e! Miala rindra, izaho ity randio malaky, malaky hoa! Malaky anah e! Sady tena efa miha-mihotsaka ange izy izany e! Oay, tena lasa ity. Tafavoaka ihany marina. Efa manakaiky ny vavan-johy ny fihotsahana. Ary aiza ary Najoro? Toa mbola tsy mivoaka foana ihany. Najoro ah! Maty ao ny vadiko re olona. Vonjeo re ilay olona. Jereo fa efa tapitra mirodana tanteraka ny lavaka. Ary izy ireny nivoaka tao anaty setroka ireny. Najoro! Tena sahirana be izy milanja ny linana alina. Andraso tsenaiko eny. Nanao ahoana ny lianao ry Najoro? Io e, toa mbola matory ko. E io fa ny foko. E, Liana, maheno anah ve ianao? Mioty. Eh, mioty ve ianao? Ay kay! Fa maninona izy no felahana ohatran'izany Najoro a? Aiko e, aiko. Tezitra amiko ialahy. Ialahy daholo no fototr'izao. Raha tsy nanao didy nitondra mioty tany izao ialahy, tsy matin'ny zandriko. Mifona letsy Razoky. Tena fahadisoako tokoa izao. Tena nanenina, nanenina letsy. Impiry moa nanafatra an'lahy hijery tsara sy hitandrina an'iny zaza iny e? Tsy menoin'lahy lahy akory izany. Fatina revo tsy misy dikany io ihany ny maharevo an'lahy. Ataovy ihany le ty a. Zara an'lahy tsy afaka tany ny ain'lahy, lanin'iny biby ratsy iny. Ah, tena fay alesy. Tsy hamerina intsony aletsy. Ah, ok izay ry reto a. Avelao izy handray am-piadanana any amin'izay misy azy any. Mioty. Rindra, fa inona hoa mahavariana an'ireto am-baravarankely eto e? Hein? Ah, tena variana hoa za ry Najoro a. Mangina be tsisy olona mandalo mihitsy eny amin'ny arabe. Kanefa ange ny andro atoandro be nanahary e. Mhm, izany ve dia hahagaga e? Efa hoe vohitry ny fahanginana ny anaran'ny tanàna ka inona indray ary? Mety mbola samy variana any daholo izany ny olon-drehetra ko. Na izany aza e, tsy mbola tonga amin'ny fotoana tokony hanginana izany izao. Sady jereonao ange e. Hum? Jereo fa lasa nitazona fitaovana koa ry ry sécurité ery am-bavahady rery. Aiza? Reo e! Eny tokoa. Fa ahoana ary? Eny hoa. Sa matahotra ry lerony fa tsy manana biby hiaro sy ambina intsony e? Tena manahy ry Najoro a! Misy zavatra konkononin'ny zareo iray tanàna mihitsy angamba. Zavatra inona ry Rindra? Asa! Mety hoe valifaty tamin'ny namonoantsika an'i Daty. Iza no mahalala? Hum, aza alefa lavitra re ny saina e. Tsy zaran'ireo aza maty iny e. Ah, ianao miteny an'izany. Ah, idio teo io varavarankely io e. Dia idio koa ny rideau ka. Eny ary ko. Izany no atao iasana saina io ko. Eny ary hoa e. Oay, inona izany? Loza! Misy olona maro be manao rodobe milanja bararata maranitra avy any ambany any mandeha mankaty nge. Zany ve ry izy? Nzahy ary ho any ianareo tsy efa niteny a! Njay fa tonga sady manodidina ny trano ange izany e. Ino a? Tena hafahafa izao ka. Mitetika hamono antsika marina izy. Ah, dia inona ny atao ry izy roalahy? Tena matahotra aho ka. Ho faty eto anie tsika e. Za aloha tena very hevitra e. Tsy hisy hanaiky ho vonoin'ireo fotsiny izany eto. Tsy maintsy hiady tsika. Ah, ianao ve adala e? Hiady amin'ny olona iray tanàna? Tsisy dikany amin'ireo mihitsy ny hamono anao. Ka za ry Rindra tsy handry ho vonoina eto fotsiny izany e. Sady mbola manana bala fito aho. Eh, eh, tsisy dikany izany e. Mangina aloha nareo, mangina. Shh, mangina. Shh. Oay, ary toa nangina. Ka naheno an'iteny teo angamba dia natahotra basiko. Mbola aiza re izany e? Io ary ny anao fa mivoha ny varavarana. Ah, tena ananan-dry zareo nge ny lakile e. Eh, dia inona no atao Razoky? Inona no ataontsika? Ah, ndao jerena izay ao am-baravarana ao. Ah, za tsy ho any ka. Eh, ndao rindra, sa le hijanona eo? Eh, ka tsy hijanona irery eto ako. Ka ndao ary e. Ah, aleo ialahy mitari-dalana dia zay le tsy manaraka vato aoriana ary e. Zay mihitsy, zay mihitsy no atao. Ka ndao ary e. Ary aloha atao an-tanana tsara aloha ity basy ity a. Inona ny hitan'i Laolo ity a? Ino a? Mangina aloha nareo, arao fotsiny a. Inona ny ao? Tena hafahafa izao ka. Mangina be ny tanàna. Mbola tsy misy n'inona hitako aloha ny tokotany e. Aleo mailo ihany na izany aza. Fa inona izany e? Inona izany? Ay, misy plaque ngeza be nilatsaka ange avy any ambony any izany e. Tena taitra marina. Tena saika nijanona hatramin'ny fofonaiko marina. Fa inona ilay toerana ajoro a? Marina le tsy hahafaty tampoka ka marina e. Matahotra aho va? To, to, to tableau lehibe misy soratra io reto a. Andraso e. Fa inona no voasoratra ao lesy a? Tonga soa nareo. Mivoaha fa misy surprise ho anareo aty ivelany aty. Ah, sao de mba fandrika ndray izany ka. Ah, za aloha tsy hivoaka any ka, marina e. Tena marina mihitsy izany. Aleo tsy mivoaka any ry Najoro ka. Io indray nareo le saro-tahotra. Ah, lasa ka, rehefa tsy handeha nareo de lasa. Ah, de ahoana izany ry Lina? Ah, ndao hanaraka an'i Lery izany ko. Ze alehany any alehany. Oay! Ay, Fa ahoana izao? Tena tsy nampoiziko ohatran'izao ry reto ny taty ivelany tato a. Na za koa aza ke. Ka nareo moa saro-tahotra ko. Ah, ka iza moa no mahalala f'elah koa zany? Sady raha fandrika tokoa nge ka maty tsy nisy niangana teto daholo tsika mba marina. Zay aloha dia marina e. Fa faly ry zareo tamin'ny zavatra nataontsika. Ary nitondra teny fankaherezana sy niala tsiny tamin'ny namoizantsika an'i Mioty. Tena ohatran'ireny hoe voavaha tamin'ny fatorana sy ny fangejana maro isan-karazany ireny ireto izy ko. Jereo nge. Faly mitotinjaka eran'ny tanàna na vavy na lahy na antitra na tanora. Ka tsy nahita mataosy hatramin'izay na olona azy kosa izy ko. Amin'io le fandihy bamba re tsy hita hoe 11 tsy hita hoe 12 reto ataony ko. Marina kosa ny azy ko. Hafa ihany ange izany hoe afaka izany e. Fa na izany ara misaotra an-dry ihany ry Rina. Hay nisy nilana azy ihany ny hakelezan'le rano nentindriny sy ny fitaovana nentindriko. Izany ka! Fa Andriamanitra no isaorana ry izy roalahy a! Ny heriny sy ny fahefany no nanjaka teto amin'ity toerana ity, na dia nisy aina tsy maintsy nafoy aza. Marina izany akia Ranaotra. Ataoko fa efa fandaharana koa nge ireny ary sitrany matoa tanteraka ko. Oay, variana be tsika reto a! Miantso antsika ange zareo fa hotolorana fanomezana hono. Ah, eny tokoa. Andao hanantona eny ary e. Dia tena saika tsy handeha hody hiaraka aminay moa ndry Rindra ko. Ka mamy kosa ange letsy ny vacances taty e! Dia mba nararaotra kely aloha zako. Izany hafaliako sy hasambarako hozy elah nahita an'ireo toerana kanto nitondran'ireo ankizy vavy zanatany anah tany a! Piscine aoka fotsiny. Manginy fotsiny ireo fanomezana maro nomeny anà, ankoatry ny nomeny mponina antsika. Sady nalaky mifankahazo vetivetika koa ny risa ireo zazavavy ireo. Eh, tena Eh, jereo nge fa ny fanomezana azon-dry nge no mameno ny malina ao e. Ka zareo aza nge faly ery e. Satriko foana letsy hijanona aty ka. Ah, ka tsy ny sitrapon-dry no atao ka. Za nge mbola miasa e. Ishiny elah dia izany foana. Tsy mba misy pause mihitsy ve nama a? Ao rindra fa rehefa mahazo congé aky dia hiverina aty tsika. Tena marina? Promis a? Eny hoa promis. Oe! Inona foana ary izao tabataba izao? Tsisy hatoriana mihitsy ve nama? Io indray ilay kamo lahy ty. Tsisy hatoriana. Aa, ndeha mandeha tongotra any rehefa tsy mahatanty tabataba e. Ty koa ngamba efa saika lasa mponina taty ny tsy tia tabatabako. Hum, mba ampangino ty rasoherina ny lahy ty ry Najoro ka. Pehako eo mba marina moa. Peho ary rasahy ty. Olona skill kely io mba miseho milay. Eh, eh, ok izay ty adinareo ty ka, leo be ah. Dia tena tsy mba mahay mifandefitra mihitsy ve? Hum, ka ny vadin'ny lahy ihany no be taimbaka tsisy farany eo. Ah, ka ty izao no maneno voalohany eoko. Ok izay hoa. Fandeha rindra. Atsaharo ty toetra tsy tohininy ity fa tsy mahasoa nge io e. Tsy mahavita tena izany rehefa tsy maintsy mila foana ny hafa. Ka raha hiavona foana eny e, tsy hisy hanavotra an-dry intsony ny olona. Efa nazavadin-dry ara raha tratran'ny ohatran'ireny tany Ambatosoa-Meva ireny. Elah kosa ry Lina, ataoko fa lesona lehibe an'lah amin'ny ditry ireny zava-nisy ireny. Dia atsaharo ny filan'lah kisa mirindra fa raha tsy nisy azy ange elah a. Ohatr'izay tsika efa samy lanin'iny biby iny daholo e. Hum, eny e, marina lesy izany e. Aa, tena aza manahy lahy fa hiova e. Dia mifona akia rindra. Be vava loatra indraindray ka ohatran'ny tsy nahay nanaja ny maha zobaviko an-dry dia tena ifonana. Ah, za koa lesy mifona amin'lah a. Tena marina ange ny voalazan'i Najoro teo hoe mila mifanampy amin'ny fiainana e. Indrindra moa izany ny mpihavana ohatrantsika. Mamela an'lah. Za koa mamela an-dry e, sady dona kely aloha e. Hay dia misy paika-tanana sy câlin mihitsy a. Taky ny- Eh, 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 aza manararaotra loatra na izany aza ary izany sao lasa ny lahy ny ankizy. Hay, elah ty koa ry Najoro. Ah, mba manala re. Ah, zany eo ihany aloha fa Za zany ohatran'ny noana ko. Mbola ela be nga vao misy mpivarotra lty a? Eh, mety mbola afaka adiny iray eo lesy a. Mhm. Tsika anie angamba vao dimy kilometatra miala ny vohitry ny fahanginana e. Hay ve? Hum. Fa maninona hoa ry Najoro no tazomina tamin'izay anarana izay ihany no atao anaran'ilay tanàna? Eh, satria araka ny nangatahan'ny mponina dia anisan'ny anarana nampivoatra ny tanàna ange izany e. Izany e? Na tamin'ny harena na tamin'ny fombafomba. Misy aza ange fomba sasany toy ny hoe tazomina hatrany ny fahanginana amin'ny alina mbola mipetraka ho lalàna velona ao e. Marika fanajana olona koa mantsy izany ko. Izany ve? Ee, sady toa hoe antony iray nitazomana ny anaran'ny tanàna koa dia satria efa hangina mandrakizay koa ny dady, le dragona lehibe. Fananganan-dry zareo sarina dragona lehibe hono eo ambonin'le lava-bato nirodana io ho haingon'ny tanàna. Ary dia hipetaka eo ny anaran'i Dady. Hum, tsara kosa izany an! Fa misy koa nge lesona goavana indrindra ho anareo dahy zatra mifandramatry reto ny zavatra hitanareo taty e! Tsy hainareo nga le teny hoe ze mangina volamena? Saoka rangaha zany hoany ka sady zay mitsamma koa nge efa niombona e! Sa ahoana tsy zany akia ve Razaobavy a? Hita ho alay tsy Razaodaka. Natolotry ny Radio Don Bosco ho anareo teo. Ilay vohitry ny fahanginana. Nosoratan'i Randrianjaka Tojonirina William na Njaka Any. Novelomin'i Rakoto, Faly, Sinez, Tahina Nantenaina ary Onimihajanirina. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy.